Ny nifadiana hen'omby. Nisy hono vavy antitra anankiray sendra nita rano ka lasan'ny mamba. Dia nentiny tao anaty lavaka fitoerany tao amoron-drano izy ka nandrasany tsara fandrao mbola velona ihany ka lasa mandositra. Nefa tsy nihetsika intsony Rafotsibe fa nody maty. Dia lasa nihaza indray ny mamba fa navelany ho maimbo tao Rafotsibe aloha vao hohaniny. Sady lasa koa izy naka ny namany hiara-mihinana ny haza azony. Nony hariva ny andro dia nisy ombilahy niady tao an-tanety ka nigorobaka ny lavaky ny mamba ary difotra tao ny tongotr'omby. Nony nahita izany Rafotsibe dia nofikiriny mafy ka notsoahan'ny omby nanaraka ny tongony izy dia tafavoaka soamatsara teny an-tanety. Tamin'izay dia nanozona Rafotsibe mba tsy hisy hihinan-ken'omby ny taranany rehetra.